Salama daholo. Teachers English. Ao, alefa, alefa, alefa. Ampiakaro ny audimat, audimat. Za zany an, tsy afeniko antsika fa raha vao tsisy an'ity kafe ity an, dia tsy mitorina ny moteur ary tsy afeniko fa tena naka aina mihitsy aho teo an. Fa tsy fa tsy inona moa ty izy teo, tsy maharaka ny ny vatana, ny saina mandeha lavitra be nefa ny vatana tsy maharaka, de tena ialako tsiny fa tena naka repos aho an, ialako tsiny ialako tsiny amintsika mianakavy. Ao tsika, bon. Manao ahoana nareo ato amin'ny youtube 30 ya. Manao akory aby tsika? Raha misy fanontaniana dia afaka manontany nareo a. Eny am-pandehanana eny a amin'ny émission tsika ity zany atafiko zany be. Mandina ery sady feno volombava. Tray ratsy any zany. Ok, faly miarahaba anao Andriamatoa Franck Olivier Rakotoarisoa. Faly miarahaba anao Andrea Jalal Ramisasoa, Roby Rabearison, Andriamatoa Fleury Rakotomanala manonona fiampiarahabana tompoko. Salama daholo tsika. Akory va ny tena? Tsara Jessica. Ok. Raha amizao ora zao, hay, potratrika tompoko. Tsy adino ny satroky ny Gen Z. Raha amizao ora zao an, tena tsy afeniko anareo zany an, raha misy ny olona tokony hoe tena faly, tena faly, de ny tenako. Ary tena hoe faly, tena faly satria zao an, Mba tsy hisian'ny hoe déception zany an, dia tsy maintsy manazava ny zavatra rehetra rehetra ary ialako tsiny dia mialoha ny tenako ny zavatra mety ny zavatra hitranga, zay no mahatonga an'ity fandaharana ity hoe analyse prospective, ny zavatra hitranga aoriana kely na aoriana be no resahako. Nalefa teto amin'ity fandaharana ity hatramin'izay ny hoe aza jamban'ny taolana, aza manompo olona fa hevitra tompoina. Aza manompo olona fa ny hevitra tompoina. Rehefa nandeha ny andro hatramin'izay aho dia miteny Ianareo anie tsy mahalala an'i Andry Rajoelina, za mahafantatra anazy ho'a. Fantatro anie ho'a izy io e. Fantatro loatra ho'a ny mpanao politika malagasy amin'ny egoisme-ny mpanao politika malagasy. Io mpanao politika malagasy io ho'a dia zao, tsy mi-existe ao anatin'ny conjugaison-n'io ny atao hoe nous. Raha tsy efa ho faty izy, kendan'ny vomanga nasesiky ny tanany, zay izy vao hoe nous, NOUS zany. Fa raha mbola hoe tout va bien, dia jeu foana no mandeha eo. Za zao teneniko anareo, Samby naheno nareo firy ny olona nentiko am-bavaka teto ary nanaovako tolona nandritra ny firy taona. Nandaniako rarakivy, nandaniako pitikora teto. Nanaovana publication, nanaovana inona, fotoana firy, article izany tsinona. Hoe avoay, avoay raha anona, avoay izatsy, avoay izaroa. Fa za miteny anareo, io mpanao politika malagasy io an, tsy fantany izany atao hoe redevabilité. Tsy fantany izany atao hoe reconnaissance. Tsy fantany izany atao hoe misaotra. Oui, avy eo tsy fantany izany atao hoe misaotra hoe tena mba misaotra. Ianao tsy mitady redev- tsy mitady zavatra hoe ahoana na ahoana fa ny vadinao mba miteny anao hoe ary tsy efa mivoaka ve ry anona? Ary toa tsy maneno ny telefaoninao hoe miantso anao izy? Menatra ianao an, tena menatra ianao ary tena manongo tena ianao amin'izay fotoana izay. Manongo tena ianao amin'izay fotoana izay. Io telefaonina io, maneno io na amin'ny 12 alina na amin'ny iray alina ary rehefa any am-pigadrana any dralahy. Vitan-dralahy manaitra anao amin'ny efatra maraina rehefa any am-pigadrana any dralahy. Mivoaka dralahy tsy manana iray minitra hiantsoana anao hoe misaotra lesy fa nahafinaritra a. Samby tahian'Andriamanitra. Na iray aza. Henonareo tsara an? Na iray aza. Tsy mba nisy mba niantso. Ianao miala eto eto amin'ny toerana misy anao mandeha mandeha efa mikitsingatsinga kibingabinga. Tsy en forme indray miantso ny avocat. Tsisy fisaorana na iray ary. Any amin'ny olona tsy tokony antsoina izy no henonao miantso. Dia gaga ianao. Miala tsiny aloha fa milaza an'izany aho hoe ny mpanao politika malagasy zany dia izay ilay toetrany e. Ka rehefa tsy mahatraty an'izay ianao dia mihataka ao anatin'ilay hoe monde-n'ny mpanao manao ny fanadihadiana politika na hoe manampy ny ory sy ny malahelo. Kanefa tsy afeniko anareo fa efa vacciné, efa voa matetika raha ny tenanay izao. Vacciné. Ka teto amin'ity fandaharana ity zany dia napetraka foana ny hoe ny mpanao politika aoka izay, aoka izay. Inona ny zavatra tafita ary tena hoe fandresena goavana aloha tamin'ity indray mitoraka ity dia tsy fandresena ho an'ny mpanao politika fa fandresena avy amin'ny vahoaka mihitsy, avy amin'ny tanora, avy amin'ny tanora, Gen Z, ry Babà, ry Clémence, ry Lily. Marina tokoa, tena tsy mi-consulter-na ry zareo. Fanilikilihana ve zany sa midika inona? Fa hiverenako iny rehefa avy eo. Hiverenako iny rehefa avy eo satria zava-dehibe loatra iny amin'ny fitohizan'ny raharaha sy ny zavatra mety hitranga. Zava-dehibe loatra iny amin'ny zavatra fitohizan'ny raharaha na ny zavatra mety hitranga satria mety misy épiphénomène hitranga. Satria ny dikan'ny hoe niraisan'ny miaramila amin'ny fitondrana dia satria ve any amin'ny miaramila ny basy? Kanefa misy miaramila hafa koa mety man afaka hiaro an'ireto vahoaka ireto hijoro hoe aa tsy izao kosa ny fanarahana. Matoa nareo nitifitra anay, matoa nareo nanao an'izay, any amin'ny vahoaka izany ny fitondrana. Fa tsy tokony ho any amin'ny laikany. Ary d'ailleurs rehefa mandeha zany le fampidinihana ao anatin'le tana le resaka ao, be dia be ny voahilikilika ao anatin'le izy hoe tsy tsy mifampidinihana zao, tsy mifanapahana zao. Mbola hiverenako iny hoa. Fa parlons d'abord de la victoire, de la grande victoire de la population, de la de ino izy teo, de la jeunesse malgache, Gen Z. Cette victoire incarnée par ces jeunes-là, quoi qu'on dise, on a du mal à identifier, à mettre une, une image sur la victoire, sur le, l'accaparation de cette victoire par des hommes armés et militarisés. Tena manahirana be ny mieritreritra an'izy an. Marina fa marina fa faly tsika an, fa ça va ça va vite revenir hoe eh tsy ty ne le tanjona e, tsy omena anareo miaramila anie le fitondrana e. Ça va vite revenir sur terre. Sur la table des négociations, amin'ny table des négociations tsisy hita ny jenijena ary na isaky izy 3 dahy. Fa ahoana? Avy aiza ary nahoana ny latsahan'ny hoe ity no mitondra? Ahoana ny genèse-n'io? Na nareo député ara mandeha milahatra ary à gauche avy ary tonga de misy fanapahana avy any hoe ny député mipetraka mba hanambatambazana anareo, hanakonana ny masonareo. N'inon'inona zavatra mitranga de zao. Misy vice de forme sady misy vice de fond. Ny décret navoakan'i Andry Rajoelina mandrava ny assemblée nationale. Avy aiza et de quel droit? Tsisy mifampidinihana tamin'ny hoe iretsy na iretsy na iretsy de hoe ity no hitondra amin'ny fitondrana. Zay aloha zany zavatra anankiray tena zava-dehibe zay ary tena important zay satria on parle de la démocratie, on parle de la victoire de la rue par la légitimité populaire. Est-ce que le celui qui prétend être à la tête de la nation actuellement, est-ce qu'il a été adoubé? Est-ce qu'il a été sollicité? Il a été applaudi tout simplement parce qu'il a favorisé la cause. Il faut faire la différence entre eux. Et il a été adoubé pour prendre le pouvoir. Non, personne n'a été adoubé, adoubé na hoe nitiafa vahoaka io hoe raiso ny fitondrana. Non, tsisy zany. Donc eo zany ary tandremo fa ny zavatra ohatran'io an mefa manomboka mefarany amin'ny akitifitifitra ny anaty camp any hoe satria nareo miaramila manko rapide be amin'ny fampitifirana ity an. Ary tadidio fa lasa kilalao, lasa ohatrany any amin'ny bande dessinée mifampitifitifitra amizao. Samy manana kakay daholo nareo rehetrarehetra. Na izany na tsy zany, zay le côté pile. Côté face, tsara ihany koa samy mba milaza hoe iza moa colonel Michael. Zany hoe le processus zany a été maladroit. Ça n'a rien à voir avec la personne. Fa maintenant zany mba tenenina zany hoe iza le Michael. Io Michael io a, colonel io zany, dia chef de région any Androy tamin'ny androny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Cela ne veut pas dire qu'il est, il est HVM. Il a été nommé en tant que technicien, chef de région izany. Rehefa lasa moa Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, de tafiditra tao dinganiko le tantara satria manjary lavabe. Tafiditra tao anatin'ny fiadidiana ny fiarovana ny Andriamatoa Andry Rajoelina izy. Ary avy tao izy no raha tsy diso ny renseignement na fitadidiko no ohatrany hoe limogé na voatsoka de efa tany amin'ny taona 2022 na 2023 no mi-préparé coup d'état izy ary efa nigadra tany Tsiafa noho izay zavadray ary nitapahan-drareo ny karamany. Zany hoe manana parcours na militant zany izy ary izy raha ny filazan'ny olona zany de hoe entre guillemets zany a, filaza io no teneniko zany a, fa tsy za no miteny a, hoe tia tanindrazana ary mpiandry izy. Mpiandry izy. Zay zany ny côté pile. Fa ao anatin'ny zava-drehetra kosa nefa de zao. Asa raha tadidinareo ny tantara tamin'izany andro hoe nanomboka ny tolona izay an, nilaza tamin'ny vahoaka malagasy hoe tsy mety io Marc Ravalomanana io an, ny 2000, nanomboka 2003. Ary soa ihany misaotra an'Andriamanitra fa mamerina eto foana hoe za izay miteny aminareo tsy intéressé aho amina haka toerana na haka place na inona izy na inona. Fa rehefa tonga ny 2008 dia misy olona mipoitra tampoka avy any tsy nitolona, tsy mahalala an'izany hoe tolom-bahoaka. Ny tonga dia ohatran'ny autoroute be dia lasa amin'ilay fitondrana satria il correspond à certains critères imposés tamin'izany andro izany hoe olona ohatran'izao, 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 ohatran'izao. Dia ohatran'izay koa ity zavatra ity. Aty amin'ny dernier virage, Mipoitra tampoka aho olona tsy fantatro hoe avy aiza na avy aiza. Fa ity indray zany manana parcours militant. Fa ity tsy mi-répondre an'le critère rehetra rehetra izay tenenina sy napetraka. Inona zany no mety zavatra hitranga rahampitso? Mila miasa mafy. Mila miady mafy. Za aloha personnellement tsy afeniko, raha misy ny olona tokony ho faly aho am'izao ora izao de za no tokony ho faly, satria tafita le hoe tsy mpanao politika no tokony ho eo, ary aoka izay ny fandrireto, mila rivo-baovao mihitsy Madagasikara, de io izy io. Tokony ampiana ve le tovolahy? Za zany manana honnête sady pragmatique zany hoe reto aby ny handicap-n'ny se, ty ny avantage-n'ny se, ny olona tsy mahasahy miteny aiza an'izany parce que maintenant manko il va être le vous êtes le meilleur tous les jours, jamais vous êtes le con zany io. Fa rehefa le con ianao dia iny traka nanaovan'ny HVM HVM ny mamparan'ny président iny, mivadika ny tsy mivadika daholo izy mianakavy. Azonao zay? Normal koa zako. Araka ny teneniko anareo io mpanao politika io rehefa tena en bien izy sy ny karazany de je, rehefa ho faty izy de nous, ary rehefa hitany fa tena ho grave de vous. Akipany amizay ianao, de inona ny zavatra mitranga? Ianao ve joker anao? Narino ny joker aloha, narino le Ntsay Christian, zaka hoe manary joker lery. Rehefa vita amizay ny vita ny manary joker, tonga de ny défense anao sy ny demi anao ary ny attaquant anao no tonga de ahisako eo ambony terrain. Ary ny tena grave tsisy goal intsony. Député ny représentativité anao sur le terrain. Ka raha misy député dimy, enina, folo mamadika anao, 20. Raha misy 10 na 15 fidèle aminao, de sacrifienao miaraka am'le mpamadika ve? Normal be mibanda raha miteraka hoe tsy le like elah koa no tena miseho hitany ohatran'ny toa marina ihany ny teny Rafileo hoe hay elah tena égoïste tokoa io izy io le io. Tena marina tokoa kay ny cause-nao ry baina fa izay tokoa ty ty président-nay ty le aza ka elah no te hiaritra ao hatramin'izay oa efa impiry elah tenenina. Grave amin'ity ne ry baina de zao e. Nitapidin'le riky zay ny tomobile mbola lotoretiny iny. Misy vice de forme io fa aza matahotra. Ary d'autant plus une fois nareo voté io empêchement io de mivadika ny force hoa any aminareo député hoa. Any amy député no tokony force amin'io fa tsy any amin'ny olona mandray pouvoir tampoka. Tsisy antony mihitsy no tokony hiakaran'ny député andeha ary ambony ary hoe ah ameo place zay na ameo hifampidinika inona non. Raha te hifampidinika amin'ny député de mankeny amin'ny palais. Zay zany aloha matory ihany zany hoe ahoana ny fandehan'izany sy ny karazany. Ka izao an, eo amin'ny vao- ho antsika vahoaka malagasy zany de zao, za tsy miteny hoe miandry tsika, fa ny zavatra tsapako sy henoko amintsika mianakavy dia ao mifaly hoe vita Andriamatoa Andry Rajoelina, hoe vita c'est une victoire et je vous dis bravo et merci mais ce n'est pas tout, ce n'est pas tout, soyez vigilant ary mbola aza vonoina ny afon'ny tolona satria ianao mety rahampitso maraina maheno ianao miverina moramora tao an-tranonao ny anona, tonga indray hoy ny anona. Dia ny fanjakana ery an-tampony miteny hoe ah fotoanan'ny fihavanana izao sy ny fampihavanana. Tadidio izay teniko izay an. Fotoanan'ny fihavanana izao sy ny fampihavanana. Tsy mbola tokony ho faty ny tolona, tsy tokony mbola hijanona ny tolona, ary ao ny toromarika ataon'ny GNZ sy ny Baba Clémence ary Lily. Araho. Zavatra mba iriko ary tena faniriako ry ry zareo, miraisa nareo iny an, ary rehefa misy dinika de tanterahana, atao an-tsakany sy an-davany. Hitanareo tsara zay, raiso ny olona eny am-panidinana. Eny am-panidinana, any ny ora tsy ampoizina. Fa na izany na tsy izany an, tsy mbola tapitra ny ny ady satria amin'izao fotoana izao dia mba re antso hoe izay tsy hanaiky an'io ary ao anatin'ny tafika ihany izany. Ho avy koa izay. Maheno an'izany an. Zavatra nangatahan'ireto tanora ireto, zavatra notediavin'ireto tanora ireto ao anatin'ny fiainana politika malagasy dia ny demokrasia. Dikan'izany ny fifampiresahana. Rehefa nandeha ny zavatra, mahatsiaro tena voahilika izy ireo. Dia andeha hoe ho tambatambazana ampidirina ao anaty governemanta. Mazava be ny tenin'ny président Macron hoe attention hozy izy, aleo alefako ilay izy, dia raha tsika maheno an. mba tsy hisian'ny ambiguïté ao anatin'ilay zavatra, fa efa omaly izy de efa efa nitsapatsapa zany hoe haka haka fanjakana ireto miaramila ireto, de efa nampi- nampita message, tsy de fanao ireny an, fa lasa natao satria ampitaina amintsika mianakavy ny zavatra miseho. Nisy an'le Misaotra an'le madama aloha nandefa an'le madama zay nandefa an'le saosisy inona izy teo? Saosisy kitoza fa tena mba tsara le izy an. Bon bref e, tiako nareo an mihaino an le le intervention nataon'i Andriamatoa Emmanuel Macron iny an, satria tena iny an tena nilaza ny zavatra hitranga, omaly izy niteny an'ilay izy dia nilaza ny zavatra mitranga androany. Ka tiako nareo mihaino an'izay satria tsy mety le mifampandaingalainga ao anatin'le fanaovana le zavatra. Lasa azafady an. Misy an'le anà manko tsy mandeha le izy fa mampagaga hoe maninona tsy mandeha. Tadidio fa nisy maty, nisy naratra io tolona io. Dikan'izany tsy maintsy mba respecter-na ihany ny zavatra notadiavin'ireny olona ireny hoe le mieux vivre ensemble. Mba misy fifampiarahana ny zavatra atao, misy fifampiresahana ny zavatra atao. Fa ity zany de tia kano tsy tia kano, avy any ambadika any tsy fantatra hoe avy aiza le izy, de tonga de tapaka hoe hianina, satria mahalasa saina ny maro anie le izy e! Aleo tena tsorina aminareo zay, mahalasa saina ny maro le izy fa tsy hoe tsy fitiavana. Hoe fa avy aiza ary le bandy ty no parachute tapoka avy any? Ça n'enlève pas le fait hoe tsy honnête ny izy ty izy teo, i comment il s'appelle i i Mika, Mickaël, tsy any le resaka fa mila zavatra kosa mba hoe ndao ary, mino aho fa ty angamba ny andeha. Alefa reo olona e! Zay, ndao ary. Mihaino tsika an! Tena napetrany mihitsy hoe je pense qu'il est très important pour ne pas dire hoe très urgent. Manomboka eo henoy tsara, henoy tsara le hoe eo amin'ny hoe faction militaire. Omaly dia efa niteny an'izay izy pour avertir. Ary efa niteny an'izay aho teto par lasa deux sa une izy teo, tsy mety manko raha vao tsy fidèle. Par des factions militaires et des ingérences étrangères. Zay zany le izy. Zany hoe omaly dia efa nisy nahatsapa zany alohan'ny nitrangan'ny zavatra androany fa ho ahisaka ireto tanora ireto ary natao tohatra fiakarana fotsiny ary misy manipulation à distance. Mbola tsy afaka matory nareo ry tanora, mbola tsy afaka mipetraka nareo. Ary ny mahafinaritra an'ity zavatra ity dia zao, mitambatra ny député. Ary raha mitambatra ireo député ireo zany miaraka amin'ny tanora sy ny izy telo mianadahy, ary tena mitambatra amin'ny tena hoe amin'ireto olona mijoro amin'izao fotoana izao, sahy hijoro hoe tena hiaro ny vahoaka marina, hametraka an'izany atao hoe tena fanjakana tena tan-dalàna ifampidinihana, izay no tena tsara. Ary zay no tena idéal. Raha misy ny tokony ho faly aho ary tena faly dia izaho. Fa je retiens ma joie. Parce que sur le terrain, je sens une grosse manipulation. Je sens une grosse manipulation machiavélique. Ne me dites pas demain hoe tsy niteny an'izany ianao Fleury. Nisy ramatoa zay niteny tamiko amiko hoe ah mahafinaritra ahy hozy izy le le hoe za kosa izy mba te hanao prospectiviste ohatranao. J'ai dit madame c'est pas évident. Vous allez avoir beaucoup d'ennemis et beaucoup de gens qui seront là pour contester tout ce que vous dites. Parce que vous devez dire les choses qui ne plaisent pas aux gens à l'instant où vous devez le dire. Io zao za miteny an'izany zao de ozy miandro misy miteny hoe eh mialina fitoerana indray le soa ihany aho fa efa niteny efa ela be tsy intéressé amina toerana zany. Ah ndery mahita tenenina foana ka tsy ao am'le izy ary le izy ko. Aujourd'hui, ce soir, je vous dis, ça ne va pas s'arrêter là. Par contre, reto député reto zany manatinatiny reto, manaikinaiky amy fizarana toerana. Misy contredit, je me contredis par rapport à ce que je dis, hein. Hoe mi-écartena tsy hoe écartena ny mpanao politika fa mba en slow down zany e. Mba hoe mba low profile plutôt ny mpanao politika zany ao anatin'le revy. Fa raha ohatra kosa ny mpanao politika zany tena mahita hoe ohatran'ny tena ny-spoilen'le rony, ny accaparen'le rony tena ny saborden'le rony tena ampanodinana le victoire, ohatrany mba tsy mety kosa le izy a, ohatran'ny tena hoe nataonareo tohatra fiakarana fotsiny le tanora. Et c'est là où je sens, c'est là où je sens personnellement, il y a une main machiavélique quelque part. Je j'ai pas envie de le dire, mais je sais d'où ça vient. De qui ça vient. Teny anareo zany hoe raha mampagaga ihany misy olona tokony hitsoka de mbola mitabataba hoe zao hoe zao hoe zao zao. Mahalasa saina an. Be de nareo fa tsy mahita hoe ohatran'ny tsy ampy, ohatran'ny hoe fier tapany zany tsika, ohatran'ny tsy ampy le izy e. Eo daholo vao eo manontany tena fa iza moa le olo ity, ah tena tsisy mahalala, ho aiza ny, mipetraka daholo ny fanontaniana hoe ho aiza ity zavatra ity. Ny vahoaka aloha tsy nangataka an'izany Mickaël izany kosa an! Nareo aloha hazava izany an! Tsy nangataka Mickaël izany mihitsy ny vahoaka hoe colonel Mickaël, colonel Mickaël! Non! Na i Lilison ary nanetry tena hoe aa tsy izany no tadiavin'ireo vahoaka ireo. Ary isaorana an'i Lilison. Na i Rossy ary nanetry tena hoe aa tsy izany no tadiavin'ireo vahoaka ireo. Isaorana an'i Rossy. Mahaleo ary nanetry tena hoe aa tsy izany no tadiavin'ireo vahoaka ireo. Isaorana an'i Mahaleo, zokibe. Na eny fa na i Roland Ratsiraka ary. Nanitsy tena hoe ah tsy izany tadiavin'ireo vahoaka ireo, jereo anie mijoro izy indraindray somary ao aoriana e. Aty tonga avy any misy bandy tonga dia ohatran'ny hoe tena tonga dia izy izany no tompony. Tsy mety le zavatra fa fampidiniana reo samy miaramila ao an. Tsy fantako moa hoe inona ny zavatra niasa tany amin'ny HCC tany an. De toute manière ny HCC zany tsy fiable raha ny HCC gasy. Dikan'izany an, il y a une main sans nom. Mais je le sais, derrière tout ça. Ary ny olona matoa miteny hoe par des factions récupérées par des factions militaires dia misy dikan'izay. Misy daholo zany. Misy zany. De mety hiteny nareo i Macron nga tsy ingérence étrangère. Oui mais il nous dit hoe, il nous dit hoe voilà le danger que vous allez encourir. Efa mba niainana zany période zany hoe papier hygiénique anie boky natao papier hygiénique e. Nisy anie zany e. Zao fahantrana nahazo an'ny tsika zao ahitra io nisy zany. Vao niditra tam'zany période zany Madagasikara de nahantra tsy tafarina hatram'izao. De hiverina am'zany? Bon, fanao veloma tsika, tena ialako tsiny ary ifonako an, fa andraso hoe manaova télétravail, zay hono ny any amy chancellerie zany an. Miarahaba zoky fa naninona no tsy noravana ny assemblée nationale fa mba ho équitable kokoa. Non, ny assemblée nationale tsy tokony ho rava zany e. Azo ravaina izy raha manaraka amy procédure fa tsy nana misy vice de procédure le nataony Andry Rajoelina. C'est notre Henri Kissinger, visionnaire et tacticien. Merci Hermano Libertal. Je ne prétends pas l'être, mais bon, je vous remercie. Aleo ny olona hiteny momba azy fa tsy filazan'olona. Rehefa tsy mety de omeo vahaolana, omeo vahoakany hitsarany azy. Atao atandroy ahoana ny hitsarana anao ramose. Mahagaga tokoa hoe ao amin'ny capsat ve de be revera. Sa mba olona nalefan'ny Deba de mody mitsaoka any Maurice. Maro ny tanora mbola mivory atao amin'ny capsat am'izao. Zany hono zany. Fa misy antony manokana ve Monsieur Fleury no tsy niantsoana ny solontenan'ny GNZ tao amin'ny diniky ny capsat sy ireo député fa toa tsy voaantso zareo. Ka zay anie le teneniko hoe nilatsaka avy any an-danitra tany le reo e. Tokony atao suggestion koa mba tokony ahena ny karama député. Mbola tsy am'izao zany ry olona. Vous êtes trop en avance. Zay angambany. Eny ary e. Fanao veloma tsika. Aza misalasala mametraka fanontaniana amin'ny WhatsApp na amin'ny ino ty izy teo amin'ny Messenger. Fanao veloma tsika, manaova j'aime sy abonnement. Aza adino manampy ny fandaharantsika fa sao nareo mieritreritra hoe vita ny tolona de nefa ny tolona mbola tsy vita. Tena miteny efa miteny anareo hoe ny olona vao niala tao de nieritreritra izy, tsy mbola niala akory de efa nieritreritra izy plan A, plan B, plan C, plan D. De arakarak'izay zavatra miseho ny adapter-ny situation pour vous dire que hoe mety hi-souffrir izy pendant 2, 3 mois. Naka vacances ary atao. Quatrième mois izy miverina eo ohatran'ny naka vacances. Au nom ny fampihavanam-pirenena. De dikan'izany tsy maty manota zany sy ny impunité mipetraka foana fa de mety mihitsy ry malagasy mangalatra zany ao anatin'ny fiainam-pirenena fa rehefa côté amy fanjakana ianao, côté amy pouvoir ianao tsy very mihitsy. Raha te hametraka ny tena ho tsara tantana isika de tokony miala ny assemblée nationale malagasy. Tsy mety zany Jean Rahasamomanana. Tsy maintsy ilaina ny assemblée mba ahafahana mametraka ny lalàna sy ny karazany na de hoe tsy de tena mety ary takina hatrany zany. Eny ary veloma tompoko a, veloma finaritra. Miala tsiny fa ty volombavako ty zany ny teneniko hoe tena tsy alako ty aloha fa ao anatin'ny tolona aloha izy ho lava eo de hitantsika eo ny fandehana fa tsy mety le mamitaka vahoaka. Tena le vahoaka tsy mahalala ininona de lasa faly ary tena faly ary hoe vita Andry Rajoelina aloha zany, vita Andry Rajoelina nefa lasa Andry Rajoelina tsy zay. Tsy voafitaka le vahoaka, tsy azo fitahana ny vahoaka. Tsy za aloha tsy manaiky azy. Hatreto dia aviako izay an! Rahampitso raha misy information na renseignement mi-contredire an'izay dia manao fialan-tsiny officiel aho an, ary manao mea culpa mihitsy hoe miala tsiny tompoko fa diso aho an, zany hoe iriko zany mba misy miantso anah hoe aa diso ianao monsieur Fleury sy anona fa zao no tena zavatra mitranga tao, zay no tena atao, fa raha ny zavatra henoko avy aminareo samy nareo ao de hoe zay tsy nahalala an'io fa zay voafitaka tary i anona lasa tary kay ry zalahy naka ry de naka an'le izy teo Analakely teo amy 13 mai de tonga de efa hoe ah ohatran'ny hoe nekena teo le izy de lasa ry zalahy nanao an'le izy sy ny karazany. Zany hoe nisy akamitaka ihany zany tao. Tao anatin'ny dinidinika miafina ny hoe i anona nomena an'ity, i anona nomena an'ity, tsy maromaro koa ny tsy nanatrika ary tsy niara-nanapa-kevitra tamin'izany dia zany zavatra zany tsy mety ihany koa satria raha tadidintsika tamin'ny eritrereto anefa na tamin'ny andron'ny Ramanantsoa raha directoire militaire anaky Oui, fantako madame Vania hoe nihaona de nenonono lery teo fotsiny zay hozy izy de tsy fantatra hoe ahoana fa ohatran'ny lery indray no miheno anay nefa ny tokony zay no miheno azy, zay no tenin'ny tanora, ohatran'ny hoe lery indray no tena hoe tompony hozy ao anatin'le izy ka aleo hazava le izy an. Veloma mahafinaritra an, mandra-pihaona tompoko an. Veloma ô.